Aritre falitafaraka aminao indray izahay ato anatin'izao fandaharana olo-pirenena ho izao. Ny tontolon'ny fifidianana trano moa no ifampizarantsika. Andao ary araka aminay hatramin'ny farany androany. Ato anatin'ny tapany voalohany fandaharana toy ny mahazatra dia zarainay aminao ny vaovaon'ny CENI. Nanatanteraka fambolekazy teny amin'ny komina Ambalavao Atsimondrano ny fianakavian'ny CENI ny zoma iray aprily lasa teo. Zanakazo 900 no nambolena tamin'izany. Nandritra ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety teny an-toerana ny filohan'ny CENI Dama Andrianarsedo Retafarsaina dia nanao tatitra mikasika ny fidinana ifotony izay nataony tamin'ny faritra Fianaratsoa, Ifanadiana, Mananjary, Manakary, Vohipeno, Farafangana ary Vangaindrano. Toy izao manaraka izao ny andinindininy mikasika izay fidinana ifotony no tanterahany izay. Ny farana tamin'ny 29 ny volana febroary tokoa ny famaranana vonjy-maika izay natao tamin'ny fanitsina ny lisam-pifidianana. Nanomboka teo zany dia misy asa tsy maintsy natao makasika ny mety ho fanarenana sy fandraisana ny fitarainana raha ohatra ka mbola misy ny tokony isy tamin'iny famaranana vonjy-maika iny. Anisan'izany ny fanontaniana mipetraka dia hoe mbola mety nahitana anarana miverimberina ve tamin'iny lisitra nanaovana famaranana vonjy-maika iny. Mbola nisy olona fanody mandry mbola tafiditra tao anatiny, misy ny ankizy tsy ampy taona tafiditra tao anatiny, misy ny olona voasazy hoe mbola tafiditra tao anatin'izany lisitra nanaovana famaranana vonjy-maika zany. Indrindra dia ireo olo-pirenena manana zo tokony ho tafiditra nefa tsy tafiditra. Dia zay zany no andraikitra atao. Misy ny manao fitarainana, misy ny fanitsina avy hatrany amin'izay tandrifany zay zavatra voalaza teo zay. Ka dia zay zany no antony fidinana teny fotony. Izaho moa araka ny fantasika dia nitety faritra efatra nizery akaiky fandinika tamin'ireo rasa mangaika anay ireo. Ny fanabeazana ara-pifidianana indray no asongadintsika atao anatin'ny tapany faharoa ny olo-pirenena aho. Ny tapisoratana anaran'ny vehivavy ao anatin'ny lisitry ny mpifidy, io no lohahevitra andeha iompanana. Amin'izao fotoana izao araka ny tarehimarika tamin'ny famaranana vonjy-maika ny lisitry ny mpifidy ny 27 febroary lasa teo dia 4,720 no isan'ny mpifidy ny soratra anarana vehivavy. Mihatsara hatrany ny fivoaran'ny tapisoratana anaran'ny vehivavy isa-taona ao anaty lisitry ny mpifidy raha ny antotanisa tao anatin'ny 5 taona farany no jerena. 4,720 no vehivavy tao anaty lisitra ny 7,720 4,820 kosa ny taona 7,720 raha toa ka 4,120 ny taona 7,720 ny taona 2,120 kosa dia 4,730 no vehivavy tao anatin'ny lisitry ny mpifidy. Raha koa vao herin'ny aina taleny fikirakirana arakajy mirindra eto anivon'ny CENI no andeha hitondra fanampanazavana amintsika. Tamin'ity fanavaozana isa-taona ny lisitry ny mpifidy ity dia nahatratra 770 sy 9,5 alina 9 hetsy sy 4 tapitrisa ny isan'ny vehivavy tao anaty lisitry ny mpifidy. Izany hoe raha ataon'ny isan-jato dia 4,720 isan-jaton'ny mpifidy no vehivavy. Ny faritry Menabe no misy ny tapisondrotana ambany indrindra amin'ny fisoratana anarana ny vehivavy ao anatin'ny lisitry ny mpifidy izay mahatratra 530,80 isan-jato. Ary ny faritra Androy kosa no misy ny tapisoratana anarana ny vehivavy ambony indrindra izay mahatratra 50,80 isan-jato. Ny CENI dia miasa ho an'ny fampandraisana anjara ny vehivavy ao anatin'ny sotram-pifidianana. Ny valomarsa lasa teo ohatra dia nampatsiahany CENI tao amin'ny pejy Facebookiny fa ny sotram-pifidianana dia tsy manavaka ny mahalafy sy ny mahavavy. Izany hoe na vehivavy na lehilahy dia samy afaka mandray anjara feno ary samy ilaina amin'ny fampandehanana ny sotram-pifidianana rehefa feno 12 taona. Ary indrindra samy manana zo feno
anana kara-panondrom-pirenena, isoratra anarana ao amin'ny lisitry ny mpifidy, anamarina ny fisoratana anarana ao amin'ny lisitry ny mpifidy, ifidy amin'ny androm-pifidianana, irotsaka ho fidiana, ary ihany koa anao mpanara-masom-pifidianana na anao mpikambana amin'ireny birao fandatsaham-bato ireny sy ny sisa. Mifaranatreo ny fandarantsika anio, ankasitrahanay ianao manaraka tsy tapaka izany, ary dia manome fotoana anao indray izahay isaky ny talata sy ny alakamisy amin'ny ora toy izao hatrany. Mandrapitafy e!